Aty amin'ny tapanavaratra ndray fa amin'ny faritra Dianano misy distrikta Ambanja, 420 ny commune manodidina ny faritra Sambrano. Anisan'izany ny commune na ambanivohitra ny Maherivaratra. Izy ny commune na amin'ny tapanavaratra indrindra, miisa 7 ny fokontany ao aminy. 290 ny mponina eto. Fanjonoana ny asa famelomantena ny vahoaka. Ka izany no antony isaritako anao makaty amin'ny sisin-dranomasina amin'ny tapany andrefa aty. Tsy dia azo lazaina milamina loatra ny fandriampahalemana eto noho ny tsy fampiana-pitandro filaminana. Eo koa ny andro masobok'olona no zany tsy fisian'ny fandriampahalemana izany dia nandefa tatatra taty fibeny fibatany Diana ny tompona andraikitra amin'ny tontolo iainana sy ny solon-tenam-panjakana eto an-toerana. Satria ny tontolo iainana an-dranomasina no tena voamafy, fa indrindra ny alahonko any hektarany maro no simba tanteraka. Efa tanaty ny 3 taona misesisy izay mandraka androany. Olo mpangalaka kakazo an-tragno agnatin'ny fokotany io, izy tsy mety misy olo 100 magnoriny tragno agnatin'ny fokotany io, fa olo 2 na olo 3 agnatin'ny fanjava raiky na agnatin'ny 3 mois telo fanjava. Fa olo magnano charbon, izy mandeha dahoara na gegy rano io na samonta izy mamono fo, avy koa izy tsy mifidy kakazo na mahitsy na mengo, alainy fo. Ary izy amin'izay tsy mifidy na fotofinany karaha io na madiniky karaha io, alainy fo. Ny tegna mandroboka alahonko aminay eto Ampapamena charbon. Ary zo amin'izay tsy zany ka ny olo fokotany Ampapamena ao, fa maro olo baka amin'ny sisiny agny mandeha manafika izay aby. Za tsy mitory fa président fokotany nefa navy nitopendro pilotro. Zay aby agnatin'izay président opération za tsy namandro tagny tam'izegny fa président irô nagnano opération, président fokotany misy nitopendro pilotro. Fa nagagaza fa mbela tsy nigadra tam'izay. Izy koa za tsy namandro tam'izegny, izy nigadra. Charbon boka baketo mandeha iaby. Olo baka eo mividy charbon aminareo matetika hitanareo. Ambanja. Tsara nisy charbon nandeha nitsaka ivelany charbon boka aminay. Izo le hita maso e. Hita maso bisikilety zay feno mitonga izy magna. Atsika zao nanareo izy boka fa nahita. Tsisy olo nilefa teo, ampinanana ro atsika navy. Ero fa nilefa. Mare afaka mare za magnamara tsara bekiny. Ambalia misy police miasa. Amin'ny Bemire raha tsy diso za misy gendarme miasa regny. Raha jiaby zay mety mandalo amindreo io. Mandalo amindreo io. Io tsy lalaka elefandreo raha io. Fa raha io fo mandeha dahoara. Za zegny ninaka zegny agnatin'ny foko raha volaniko zegny, ninaka zay tsy fitoriagna olo angamba azafady, fa za mivolagna raha agnatin'ny foko. Na za teo nivolagna taminao hoe za navoaky sasy teto an-toerana, baka amin'ny olo voasambotro nigadra agny Amponja agny, baka amin'ny faribatany Lahonko. Ninaka zany malahelo za mifonaka noho zany kisasigna fa nijerinaka zay mbala magniry mba tiako impody fo le raha, impody amin'ny taloha. Alahonko io zo koa tandraty tarimigna zo betibetiky fo zo vagnona. Aplisiky zegny mba mangataka koa zay mba misy fitsaboagna onko. Hainao baka fitaritagna olo memempogna io sara. Koa mba misy tambiny hely amindriavatsika mahita projet magnano fangatagna agny mba hitsaboagna onko. Zay mba mangataka mba mahazo famatsiam-bola hely mba indesiny magnentana vahoaka atsika zalaby tsabo e. Fa zay bako amin'izay mba mangataka zay maizagna maramila mipetraka. Ambaka ataoko za présidentiel be zay za vao za tsy ela ndraikitry naka amin'ony fa tiavako tandrazagna naka ty noho za velogno eto zanako tombo eto, za vao niaraka hiasa amindreo maramila zay avy io, za vao niaraka amin'ny selemera, za vao niaraka amin'ny chef cantonnement, za vao niaraka amin'ny président fokotany. Fa le raha zegny tsy niky misy loatra dia manjary zay rery fa miasa manjary. Teraka olana amin'ity tanàna Ampampamena ity ny fahasimbany Alahonko, miakatra zay tsy izy ny ranomasina, efa mipaka amin'ny toeram-ponenana izany. Tegna roboka le Alahonko. Ny mamparoboka zo baka amin'ny zanak'olombelogno fo, amin'ny charbon. Tsy mahay vita zay le fagnanaovana azy bako amin'izay le fitsaboagna onko tsisy. Bako amin'izay mba mangataka za fanjakagna aby ambony agny amin'ny namagna mpiara-miasa aby ambony agny na ministera mba jerevandroa kaiky zay fa zay maty. Satria nino ampamono zay le vovotra nefa tsisy drakatra makamba loko fa tsy azonay. Fa zay amin'izay noho zay tsisy basy, tsy managna matériel,
lasa iregniny vahoaka zokony vahoaka namany miarabelogny karaha ataonay fo mandomboka raha anay ito e noho zay tsisy basy tsisy grade tsisy fitaovagna zay mivolagna io manjary sita ty karaha sary sokitra zay mivolagna fa tsisy dikany. Manjaka ny fanaovana charbon hoko tsisy fahataperana, tsisy mpanara-maso, gaboraraka eo amin'ny zatogony isan'andro ny charbon hoko mivoaka avy eto. Koa zatogony fo miboaka aminay eto par jour. I charbon hoko ty tsy kininigny. O ndraiky fa misy reboisement nataony tele kininigny fa maro maniry agny. Tsy jereny avao. Io tegna mampalahelo zavaka. Kininigny zao anao zao mandeha tonga zao ty manomboko ny antsika miala baka aketo. Anao fa mahita kininigny maro maniry magnany. Tsy ataon'olo charbon. Ino amizay gn'etraketraka ny zanak'olombelo mandeha mandomboka araiky. Raha tarimiagna randenjony. Tarimiagna randenjony. Io tegna mampalahelo. Za tegna miangavy za ministère mba pavie ty ny force mahery zay iarovagna raha mombiran'ny masy fa zay sahira. Mbaritsika vangoy ranomasy. Tanimbarinay jiaby zao ty. Vangoin'ny ranomasy. Jusk'agny agny am'Poankinika amin'ny fidirigna amin'ny Antanamboany. Agnatin'ny commune teo ndraiky zay zao ty ranomasinay manonga baka agny azony drakatra tsy mangady lavaka kalafoba fa naty onkonay tsisy karaha fa hafa ty baka tany jiaby tsisy tany lavadavaky dirana ranomasy ranomasy avy manonga iny tsy raha fahasomasoma agny izy mangalafora amy tanimbarinay agny tsisy hoe mba tsisy kosomasoko raha volako aminao izy koa tamty nanao raha tany tsara hitanao diavin'ny ranomasy amin'ny faharobatany alaono. Anao amizay maleny ahihinao tokony ho avy amin'ny taogno karaha zegny lera karaha olo jiaby boka samy mahery daty karaha zegny maleny ho avy e tsy avy amin'ny faharobatany alaono mba miangavy zay tompoko fa volagna amin'ny ministère amin'ny maepo io agny zay mba miangavy fa alaonkonay robaka. Anisany miteraka fahasahiranana amin'ny CLB eto an-toerana ny fanimbanan'ny alaonko ity satria misy ny raha matahora. Efa vitsy anisany hazan-dranomasina zay mivelona ato anatin'ny Baidambaro fa indrindra anatin'ny kominina manodidina ny Mahery-Varatra no ny fanimbanan'ny alaonko sy ny toerana anatodizan'ny laoko, drakatra, makamba sy ny sisa. Nefa ity faritra ity no mamatsy ny distrika Anambilobe sy Ambanja tamin'ny taloha raha ny hazan-dranomasina no lazaina. Atsika tsendriky tantara olo mpivanga. Zay teo zay mandeha mangala laoko magnano triage zay. Ito madiniky igny agny tsy alaitsika. Ito eto miplace-ny maventiventy alaitsika. Zay nataonay teo. Karaha zio koa drakatra. Eto ao party-ny ao drakatra ty madiniky ambadika ato maventiventy. Fa izo amizao fotoagna azony tsy fisian-draha fa mandeha daholo le raha jiaby. Na madiniky na maventy fa alain'olo fo mandeha na madiniky na maventy mangala fo. Tsendriky tantara mpivanga atsika. Izy koa karaha ataony amin'ny mpivanga. Zay boka tegna ny marary zay pesera io amin'ny mpivanga laoko. Mpivanga laoko zegny aminay ty. Izy avy baka akagny magnano prix-ny raha aminay ito. Hoe izy volagna zao prix-vangako ranareo de vita. Satria zay tsy managna chambre froide. Zay tsisy permis andeha andafosagna lavitra. Fa misy demande nataonay agny. Misy fikambanana nataonay agny mba tian'ny hoe valider malakilaky hoe coopérative-nay mila azonay na chambre froide mila azonay. Zay boko managna permis andafosana lakonay. Zay amizay afaka mba dio eky koa zay mitana prix amin'ny raha anay io. Mamparary zay raha zegny. Izy koa navy aminay permis, navy aminay chambre froide, coopérative nitsanga. Kerikery fiainagnanay. Na dia ely raha azonay avao koa fa izy amin'ny prix normaly mety ivangan'olo izy amin'ny sitraponay tompony. Zay ma automatique. Boko eo zay afaka mamatsy vola amin'ny namanay satria zay koa fa managna coopérative boko misy vola mipetraka. Fagnampiagna leo ohatran-drano fo raha tsy mandeha engagé-ny agnatin'ny chambre froide raha fa zay misy vola ampiasainay. Mivia afaka mivelogno fo peseranay. Aia fa maroho laby a. Porofo mitoaka amin'ny tendany ihany koa ny zava-misy aty amin'ny Baidapasindava eto amin'ny Fokotany Antrema komine na ambanivohitry ny Antranokarany. Diso tafahoatra ny honko voatevy. Potika ny tontolo iainana noho ny fanaovana charbon honko zay aondrana makany Anosibe sy makaty Ambanja an-tampon-tanàna. Amin'ny Antranokarany, Fokotany Antrema,
tegna fa sahiragnana be manjo vahoaka manontolo jiaby agnatin'ny fokotany satria fa indrindrandrindra amin'ny tontolo iainana io zegny zavatra mampanahira tsy baka amin'ny fokotany antray mariry fa vahiny mandalo ndefa ny fokotany atombo agnatiny fa tegna ny mampahinankinaka ny zavatra jiaby mba magnentagna amin'ny fitondram-panjakagna mizaha raha jiaby amin'ny fahatry ato fa mbala tsendriky izy ny hita eto mbala misy ambadibadika agny lombolombo ny hitanay eto niany ty ny raha roboka indrindrandrindra tontolo iainagna halahonko ao zegny hazan-dranomasy rato tsy mifetra misy olona iraka anareo navy aty zo io ma andy tonga vokatra tsara va raty fa vandagnadroadro zahefo zo io fa androe amizao anareo zao nairaka olona agnaty navy koa hizo io koa nareo nandeha ke zay ato fa marary amy raha ty ato amy tontolo iainana ty fa marary zay hitanareo io anareo fanjakagna ambony ya nihitanay niany ty zo io mbala bebe ty koa tavela aha ty ato fa tsy voatana fa maromaro taogno nihezaka nataony aminany ty ranomasy zo io antanàna antrema io andohaliky loko fa tsisy mafombony loko zo ty aminay aty 10,000 pakamba baka izy da tany vilomandreo zahara karaha ty tsisy drakatra fa tsisy ary mafombony drakatra 10,000 aminay aty raha tsisy nefa izy taloha karakory izy taloha baka lelegny karakaraha io fo misy fo vodivodiny honko aby fa raha afaka angalanay drakatra angalagna loko anao ndangala kabaka betibetiky misy ko amin'ny fotoagna tsika zao loko tsisy fa marary zalazay ato ireo koa mankadala karaha i baba alendreo podro iro aroro matandary ao ireo ko tonga roro tsirobadoro allo indiana fo nefa tegna voa mariny zegny halahonko kanefa raha zahamy ankapobeny zegny efa mijotso le zavatra tombontsoany ny firenena mihitsy potiky satria raha roboka ny ambanja dikan'izay roboka ny Madagasikara manontolo ke dikan'izay aminay ny firobatany honko agnisany olagna be amin'ny fisiany azandrano ke ireo zio mahatsapa fa tsisy drakatra ty ke noho ny zavatra zay dia zay mba mangavy re raha azo atao mba anareo mpitondra fandraha mba hijotso antoera mba ino marigny problème misy ato amin'ny districtny Ambanja Manontolo fa raha ivolagna antrankarano fa dikazay tsy antrankarary rery fa agnatin'ny districtny Ambanja Manontolo zay mba zaha zegny fa maro zegny olo mikasiky tontolo iainana ty hitatsika zegny le fampotehagna misy marobe io mampagnontany-tegna aia tompony andraikitry magnoloagna ty zavatra ty ka zay mahatsapa fa tompony andraikitry ihany zay ka manaitry fanjakagna amin'ny fagnambaragna rony zavamisy ka zay zegny tegna mangataka mba nianasaviagna regny ologno mpagnano ratsy aby ary eto zay mangataka amin'ny fanjakagna koa raha misy ane mpagnano charbon io misy ny mpivanga charbon misy ny mpandafo charbon aloha zegny ampiaro amin'izay ny ologno mandika izy ny lalagna fa tsy amin'olo tokagna raha tsisy ane mpivanga io charbon mangrove io tsisy ny mpagnano charbon mangrove fa matoa misy ny fagnanaovagna charbon amin'ny alahoko misy mpivanga charbon hoko ka tokony hiarahagna mientagna zay zavatra zegny zahavagna antany mandafo regny charbon hoko aby regny satria regny tsy lany agny antoeragna fa mandeha ty amitsika ty ka misy tompony andraikitra eto ka tokony sazigna zegny ro ologno magnara tsy manjary aby regny fa maty zay mpanjony satria velon-tegna anay mihitsy no mitrotrahiny io fagnanaovagna famotehagna ialahonko io olana govana tsy mety voavaha mandraka androany ity fanimbana alahonko ity nefa mihisa 8 karazana ny honko tokony kobabiana sady arovana aty amin'ny tapany andrefa amin'ny faritra Diana toy ny agnabo vahatra, mosotry, tsitolonginy, honko vavy, latakantalaotro, moromony, farafaka ary vonjy honko.
distrika Anambanja fatridiana eto Madagasikara dia anisan'ny distrika manana ny maha izy azy raha ny tontolo iainana an-dranomasina sy an-tanety no asianteny. Miisa 420 ny komina mikodidina azy ary miisa 820 kosa ny fokotany anatiny, ka ireo komina sy fokontany ireo dia misy ny ampahany eo amin'ny 9 eo no ahitana kakazo mivelona an-dranomasina antsoina hoe honko. Honko zany de matetika misy avantage direct na hoe malaky valiny. De satria ny honko za izy tsy sarotra tsabo ary fahitsika koa ma ny importance ny ala honko zegny ara économique na ara social na ara écologique. Fahitsika fa ny ala honko ny tegna atiala zay mitsinitra carbone be indrindra par rapport amin'ny atiala an-tanety moa izy raha araka ny expérience zay hitany les arotokaroka 5 fois 5 ny taux de séquestration de carbone agny amin'ny forêt terrestre no ato amin'ny forêt ala honko. Zany hoe raha hoe mitsinitra raika ny forêt terrestre mitsinitra 10 ny atiala honko. Ino zegny mazava-dehibe ny ala honko araka ny fahitanao? Mazava-dehibe ny ala honko voalohany antena mitsangana aminany, anao faravoravo edy mahita izy tsy kôlakôla. Faharoeny araka tantarandreo technicien ara-pahasalamagna misy raha ilaigny baka amin'ny rivotriagnatsika amin'ny kabarony honko ty, na ny fatinany osakosaka-ndraha mivory aminany ndraiky izy mbala velogno io mahateo tia na fono amizah izy ho ravoravo be no amizah izy dikan'izay karazagna mandroan-karetigny miseho amin'ny tsika olombelogno zegny ny fisiany honko. Eo amizay koa zegny mazava-dehibe izy izy miaro bongo tsao robaka satria raha tsisy ny ala honko latsaka ny mahaleny toa zegny sisiny tany. Eo amizay koa maro zay vorogno magnatody agnatin'ny ala honko ao koa ry antily jiaby mipetraka agnatiny. Eo amizay koa zegny i ala honko io zegny anisany zavatra maventy be eto Madagasikara eran'izao tontolo zao satria kakazo honko araiky maharesy kakazo 5 ambongo. Rariny zay raha iarovagna ny tontolo iainana ala honko. Ary izy koa zegny gaz carbonique nazy koa anisany mitsentotry be resaka doro-tanety le tsetsy amin'ny setroko zegny izy mitsetsotry carbonique be indrindra eran'izao tontolo zao. Miisa 8 karazana ny kakazo honko izay mivelona an-tanety sy an-dranomasina. Ireo karazana honko ireo dia saika hita aty amin'ny tapany andrefa avaratra amin'ny distrika Anambanja sy Nosy-be ao anatiny Baiday Tsimpaika, hatrizay ka mandrak'androany dia anisany kakazo tsy eken'ny fanjakana vonina fahatany ny honko. Ny atiala honko dia veloman'ireo azan-dranomasina toy ny drakatra, makamba, laoko sy ny sisa sy ny sisa. Izy ty misy fo izy fa manahiragna be olo mizaha drakatra mangala izy baka akato. Ino zay mahatonga zay? Mahatonga izy olona enaro nangala izy. Le fitaovagna ampiasaindreo aminany io fa maro be tafahoatra. Drakatra tsy mety angadigny, karazagna antsoro. De voafehy honko, le sécurité mba mizaha fomba fangalandreo drakatra, fermeture nampiasaigny koa. Ohatrin'ny mitady ny drakatra aminareo ty? Ro mandafo eo 3 arivo. Firy izy 3 arivo? 3. Laoko kay? Laoko misy ny 2 arivo, misy ny 5 arivo. Izy taloha tsy karaha zegny? Tina laoko tsara zay 5 arivo.
Goloko tsara. Ary tsy mifity koa mandeha amin'ny kilo sa Amin'ny kapoaka. ohatriny kapoakany. 500. Ny fanjakana malagasy dia miara-miasa amin'ny mpamatsy vola maro, ohatra ny GIZ sy ny maro samihafa, mba amerenana haingana ny alaonko simba hatrizay. Izany fahasimbana izany dia vokatry ny tevy sy ny fanaovana charbon ary ny fanondranana mandeha amin'ny toerana hafa. Miala tsiny amizay hoe mampiriporiska fa tsy marigny hoe ny conseiller na ny ben'ny tanàna hampirisiky ny olo hagnano charbon fa vao maika mandrara ary miara-miasa amin'ny cantonnement ny hoe fandaragna ny fanetegna ny hazo sy ny ala fa indrindra ny alahongo ary voalazan'ny ministère koa hoe fa zéro coupe ke manaja zay ny commune-tsika. Dikan'izegny tsisy olagna loatra entre mpagnano charbon aminao ato na misy antsokosoka. Misy olagna satria io ma tanabe zegny tsy ngiany tragno-tsefa misy ihany mba misefasefaka agnatignatigny agny mangalatra ny agnarany fa haitsika lalagna ny halatra zegny rehefa tratra mangalatra moa tsy maintsy dia alefa manam-pahefagna. Tegna ny anisan'ny mampalahelo zay vondron'olo ifotony zay lera mandalo. Izy tsy amin'ny fokontany misy zay efa agny amin'ny lalabe agny. Tsy fantako na baka vatra somary baka varabaratra tegna ampoiran'le charbon honko io. Ke zay mba magnentaka anareo mpitondra fazakagna satria mararibe aminay. Maty tsy velogna amin'ny fiarovagna tontolo iainana ty ato kanefany mba hitanay gaboraraka fo amin'ny tapany stap agnila agny. Oeza tsara fitondram-panjakagna mahita raha satria anisan'ny mampalahelo zay. Raha tokony ho izy mba miara mitsangana karaha ataonay vondron'olo fotony koa zegny anareo tompony andraikitra agny ambony. Indrindra zay mpitondram-panjakagna mahita raha mandalo fa satria hitanay zo mamparary zay hefa zay tsy afaka isambotro agny an-dalabe agny. Tokony anareo tompony andraikitra raha-mpanjakagna zay mba mandraindraikitry fomba fisamboragna olo magnano asa tsy rariny regny. Ny antomboka tamin'ny taona 2014 dia tonga teto amin'ny district Anambanja amin'ny faritra Diana ny ONG Blue Ventures hiaro ny tontolo iainana an-tanety sy an-dranomasina ny kolokolo, namboly ary nanome fitaovana ahafahana anatsara izany alahongo izany amin'ny alalan'ny vondron'olona ifotony. Miisa enina ny commune na iasan'ny Blue Ventures amin'ny district Anambanja sy ny Osibe eo amin'ny 930 fokotany. Mamaha mivantana ny 13 VOI na vondron'olona ifotony. Izany dia mitambatra amin'ny fédération roa. Nono zay ty fotony tatagna izy zegny mbola misy zegny indro kely fa izy ndraiky hatram'izay zegny fa azonay lazaigny hoe fa tsara noho ny tatagnanay izy aty noho izy teo taloha zegny tamin'ny fanjakana foibe fo tatagna izy. Lay olagna misy ato am'izao fotoagna zegny izy ty ato boka misy zegny tsy azon'ny sécurité ny dia vity fa andesigna laka ke lakagna zegny lay olagna anay ato zegny. Io tegna anisan'ny olagna tsy afehezana izy ty ato zato isan-jato izy. Zegny lay olo mpangalatra kakazo io roa mitondra botry zegny amin'ny motera regny. Zay amizay tsisy lakagna tsy voafehy zegny roa io. Ny nivelera'ny honko feheziko ato zegny mahery ny 547 hectares et demi. Mba fa misy olona azonareo? Ya zay fa nazo. Ino mesure andraisinareo? Mesure andraisinay zegny nampiarinay le dina agnatin'ny boky zegny nampiarinay taminazy. Izy io nagnorobogno zay le halahonko ndre anao tsy mahatoka anao mandeha ho fa manintsy igny zay nandresy lahatra lay olo zegny hitandrofa nanjary ny fandrovako ho. Dikan'izay ny tombo zegny ny hazan-dranomasina ny fahitanao izy ato? Ny tombo ny hazan-dranomasina. Ino aby ny hazan-dranomasina misy ato hitanao zay ny tombo? Drakatra, makamba, loko, hatram tsy mifity ka. Tsy mijaly kaboka zegny nareo zao? Tsy mijaly kaboka. Nde izy misy reo mpangala-drakatra io koa rano mbala bonbonera zay androe mipody mandeha mangala-drakatra. Mandeha mihakadingadingana igny havy agny manjary manampisambotro makamba. Sambosambory igny fo makamba ro mafeny sobako. Teo fa tsisy tsy hita. Anareo lera mambory honko karaha io zegny ino aby ny raha ataonareo amin'ny fambolena honko? Manakory misy agnaran'olo alaigny sa misy fikambanagna magnano izy fa misy olo voatokana magnano izy sa olo jiaby an-tanàna? Tsy olo jiaby an-tanàna fa fikambanagna CLB. Ke la clé telo amizay zegny nidika fikambanagna CLB. Ça fait CLB fa membre de bureau miaraka amin'ny sécurité baka eo koa mandeha koa zegny la clé telo
io amizay misy membre tsotra. Le membre tsotra io zegny hitsy agnatin'ny membre de bureau, hitsy agnatin'ny lakile telo. Fa izy ndraiky membre CLB. Zay jiaby amizay mandeha. Mamory mondra tsendriky zay karaha niany. Kiakandro zay mandeha mitsabo. Ifegna ro olo ro? Tsy fegna. Araky ny tantara sy lovantsofina dia distrika manan-karena azan-dranomasina ny distrika ny Nosy sy Ambanja noho ny fikojakojana sy fiarovana ny tontolo iainana an-dranomasina no mahatonga izany. Nefa taty afara dia ny fisivoana be izany noho ny fandripahana ny alaonko sy ny tsy fanajana ny fitoam-pikatoana ny jono satria raha miala amin'ny lalàna napetraky ny fanjakana dia tsisy azan-dranomasina vaventy no azo afa-tsy ny madinika ihany. Le olona vony alohan'ny misy ato aminay zegny mikasiky le fanjonoana ty zegny le raha mahita fa tegna sasitra zegny le vokatra an-dranomasy alenay zegny tegna olona voalohany mahasasatra izy fa maro zay olo magnano velon-tegna zo zegny 24 sur 24 olo fa miasa fo agnatin'ny ranomasy ao fa milefa lavitra zegny ro raha io araka an'zegny ny mahasasatra izy araka dinikinay mba hita taratra fa raha zagna zegny amin'ny distrikiny Ambanja ty tato amin'ny fokotaniny Ambiky na amin'ny commune Ambalaonko zegny agnisan'ny namalavala le Alaonko io zegny mbala tsy ripotra zegny le Alaonko ato zegny jusqu'à amizao. Tanatin'ny taona maromaro lasa izay mandraka niany efa niova be dia be ny atsaran'ny Alaonko velona efa fenofeno ny toerana banga ny atsara izany ankapobeny ny fiarovana sy ny fikajiana ary ny fanaraha-maso ny Alaonko noho ny ezaky ny vondron'olona ifotony sy ny fanjakana foibe zay miaramiasa amin'ny ONG Blue Venture amin'ny distrika Nosy sy Ambanja zay mampifandray ny baie de Tsimpaiky amin'ny toerana feno azan-dranomasina noho ny fikolokoloana dia efa ny atsara izany. Mitovy amin'izay ihany koa ny zava-misy amin'ny fanimbanan'ny Alaonko diso tafa ohatra izany no mampiakatra ny ranomasina zay mitambatra amin'ny ranomamy mipaka aty an-tanàna no mahatonga ny tondra-drano. Hitatsika tsara ny famikain'ny rano io. Yatiala limoho koa nazara ranomasy jiaby nanonga toa tany ndray io tanimbary jiaby aty karaha ny fasiroro boka ny ranomasy agny noho ny vokatra ny atiala limoho maty. Tsy nindra namono tala limoho fa charbon. Izy koa kazon-trano izy tsy lany. Fa avy amin'ny charbon ty zegny angaviako atsika jiaby mba sanda tsapategna andin-tegna mikasiky ty atiala limoho ty fa izy koa tsy kobabitsika io fariny atsika fo isairagny io ary mandora mantsilagny. On mihegny hoe fa natao hiala hongo ty natao fameloman-tegna amin'ny charbon. Fa kandrefa tsy topotry ny io raha andeha tao hoe fameloman-tegna. Fa nohony koa fa zatra nagnano izy io tafagnano izy io fo. Fa zay izy io fa mahita voka-dratsy hongo amin'ny charbon ty satria nino ny antony efa niegny be zegny ny karazan-draha legny agnatin'ny ranomasy ao. Nihegny ry laoko, nihegny ry drakatra, nihegny ry makamba, ry tsivakiny. Zay karazan'ny bibin-draha tokony mba hivelomagna zegny efa komasiny jaly ao. Ka ny raha mba iangaviako amintsika havako aby satria nino ny antony io ty hitatsika fa zay tany misy ranomasy jiaby fa samy ame fantotry misy izy. Tsy nino io, tsy fitiavagna anareo eky amelon-tegna amin'ny Alaonko. Izy koa charbon ty fo tandatsika farany amin'ny taranika atsika fara mandimby avy afara tsisy raha hoendro ndra io farany mbala tsy hoendro. Ka ny raha tiako tsindriagna amizay havako aby mba voleza atsika mitapoka hongo fa ripotra tanysika ty fa hiditra amin'ny hongo ty fo raha ataotsika velon-tegna ho sahirigna atsika. Zegny nananganagna zay sécurité mpagnara-maso. Ka zegny agnitaniko atsika vahoaka tsy aminay ao fa izy koa fa agnatiny ty baie de Tsimpaiky ty raha fa managna tiala ny hongo anao sambie miaro nazy atsika jiaby. Karazana hongo telo ihany no matetiky hita volon'ireo vondron'olona ifotony na koa ireo fikambanana ohatra ny hongo vavy sy hongo lahy ary ny hongo atao hoe tsitolonginy. Ny zavatra misy amin'ny atiala hongo dia ny jotso fotony eo amin'ny toerana terrain zay namboliagna hongo tamin'ity taogno ty tamin'ny 2020 ndraiky 2021 ty. Tena agnisan'ny miezaka be zahay ohatony Tezambato amin'ny famboliagna hongo ary feno fagnintanagna ary mbola magnentagna ho an'le mbola mandromandro koa amin'ny namagna mpiaramonigny indrindra ny fikambagnana eto an-toerana
Ary mbola magnentagna be koa hatraminareo jiaby na ny fikambanana na olon-tsotra any amin'ny vily agny mba miezaka amin'ity famboliagna hongo ty satria tena zavatra mamoapady zay ny famonoagna sy fanaovagna charbon hongo. Ary mba mandrara koa ny amin'ny vily mba mandraranareo zahay fô mba tsy hivanga charbon hongo mba ho namanay miara-mientagna amin'ity fikolokoloagna hongontsika ty fô raha tsy miezaka atsika amin'ny famboliagna hongo ty tena roboka tanteraka ny tontolo iaignatsika. Haiko marigny sady hita maso fô sarobidiny fatagna mandeha amin'ny gazy ka tokony ataontsika mba hivanga fatagna mitsitsy mba ahafahantsika mampihegny miandalagna izay fampiasagna charbon hongo izay. Sarotra baka ny hoe mihegny foagna tanteraka fa mba mihegny miandalagna mampirisika atsika tompoko e. Barany zava-misy amin'izao fotoana zany mahakasika ny alahongo sy ny resaka fitantanana alahongo sy fiarovana ny alahongo eny fotony indrindra tao amin'ny fahatresan'ny Bonaventure dia tena mbola hita fa maro dia maro tokoa ireo olo zay tegna mbola mivelona sy manao an'izay le asa fanaovana charbon ny alahongo zay. Ary tegna mafy ny fanentanana, misy dingana maro, misy fanentanana natao isan'andro amin'ireo olona ireo hoe tsy tokony hanao le resaka fanaovana charbon amin'ny alahongo zay satria ny alahongo dia isan'ny miantoka ny velon-tegna indrindra amin'ny resaka renan-dranomasina ka sy tokony potehana satria efa tandodomdoza zegny efa be kely ary efa be tsisy zegny ny faritra misy alahongo indrindra ty amintsika faritra ambanja ty. Ka noho izany indrindra zany dia efa nisy ireo le dingana maro fanentanana, fampiofanana, teo ihany koa ny fametrahana ny vondron'olona ifotony na ny communauté locale de base. Ny vokatra azo tamin'izay moa zany ankehitriny dia hoe nahatsapa tokoa le olona zay tompona andraikitra eny foton'ireo ny tena tompona andraikitra voalohany zareo fa izy moa zegny le korana mbola eo tsy dia tena hoe zato isan-jato loatra le tegna hoe tsy fisin'le fanaovana charbon zay fa misy amin'ny tanàna sasasany mbola ahitana tsikelikely fa itsinjovantsika zegny le faramandimby mba tsy ho lany bedibe zegny le ala zay efa kely ananantsika fa izahantsika ny ampitombo anazy amin'ny alalany fananaovantsika tsabo kakazo tsika eto tanàn-dehibe dia isan'ny tompona andraikitra voalohany ihany koa entanina tsika ampiasa fatana mitsitsy satria tsika moa zay amin'izao fotoana mbola tsy dia misy hoe vahaolana maritra ny fampiasana angovo hafa toy ny gaz na ny angovo azo avozana moa zegny fa mbola miankin-doha zegny tsika amin'ny resaka fanaovana charbon valopolosan-jatontsika eto tanàn-dehibe ka entanina mafy dia mafy zegny tsika mba ampiasan'le fatana mitsitsy mba ampiegna le filantsika isan'andro zay. Maro ihany koa ny fikambanana mahazo antombony amin'ny fikarakarana ny alahongo. Misy fikambanana tsotra mitarimy tantely satria ny tantely raha teo mahazo sakafo avy amin'ny felana hongo. Izany raha teo no mahatsara ny tantely amoron-dranomasina. Hita fa mihezaka zegny mitondra fanjakana magnampy atsika. Karaha zegny koa zegny magnentana nareo eto amin'ny vily koa. Arô zatra mampiasa charbon ty na arô mpivarotra laoka bazary zegny. Izy koa raha ohatra maty atanany hongo tsisy ndeha laoka andeha bidinareo bazary io tsisy. Mba tsara koa atsika mba mandiny koa fa izy koa atsika agnano gaboraraka amin'ny atalany hongo ty foa nareo mpandaitry charbon hongo ty. Ka zegny mba iangavianay koa nareo mba samby atsapategna karaha zegny ny ampivarotra charbon hongo manomboka io mba volovolezanareo zalahy fa zay zalahy koragna mety apetrako e. Noho ny fiaramiasan'ny fanjakana sy ny mpiara-miombonantoka ny 3P, ny partenariat public privé, izany dia atao laharam-pahamehana ny andrakofana ny toerana banga rehetra antanety sy andranomasina mba amerenana ny tontolo iainana maitso eto Madagasikara, mba hiveloma ny taranaka faramandimby, tontolo iainana voaharo, olo jiaby mahita vokany. Regnitsika teo ny mahasarobidy ny alahongo amin'ny faritry misy atsika sy ny vokatra ny faharobatany amin'ny fiaignatsika ndraiky velon-tiainan'ireo fokon'olona ifotony, koa magnentagna atsika jiaby mba samy andray andraikiny mba tsy androbaka azy ary atsika ty amin'ny ville mba tsy hivarotra na hividy charbon hongo.
toy izao ankehitriny ny toetoetry ny faritra vatovavy lalovany lalam-pirenena faharoa ambin'ny folo mipaka any Tsimotsinana kahatra ny Taolagnaro. Mbola rakotra ala mikitroka ity faritra ity tany amin'ny taona 770. Ankehitriny dia efa manify dia manify ny ala, vokatry ny fikapana hazo sy ny torotanety ary ny tavy. Miareraka sy miasimba ny nofotany noho ny fomba famboly tsy voahevitra, nefa ny isa sy ny hakitroky ny mponina dia mitombo faran'izay haingana. Ratsy ny vokatra, mahantra ny mponina, manangasanga sady efa mihatra manaina mihitsy ny tsy fampian-tsakafo izay efa manakaiky ny kere. Manampitrotraka ny loza voajanahary mamely isan-taona sy ny fiantraika ny fiovaovan'ny toetrandro. Satria dia faritra Simasakana moa dia hita marina fa tena iazaderisika fiovaovan'ny toetrandro. Ka dia rehefa misy ny fiovaovan'ny toetrandro zany dia mazava zany fa dia voaelingely ny famokarasika. En moyenne, contesterait 2000 mm de pluie par an. Amin'izao fotoana izao tsisy efa tsy 1500 na latsaka izy sisy aty. Ary ny tena gravy dia misy sécheresse aty. Izany dia mampitandrina fa raha mbola mitoy izao dia mety ho sola toa ny tampoketsa any amin'ny lalam-pirenena fahefatra Ivatovavy sy Tsimotsinana ao aoriana kely ao. Ny vahaolana dia ny fambolena maharitra na ny agroekôlôjia izay apariaky ny GSDM amin'ny alalan'ny tetikasa papam. Hierovana ny faritra tsy ho lasa tany hay na désert ary hialana amin'ny fantrana sy ny tsy fampian-tsakafo. Noho izany dia nanokana 2 andro ho an'ny agroekôlôjia teto Farafangana ny GSDM sy ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jono sy ireo mpraiombonantoka toy ny efa natao tany Antsirabe. Nasongadina manokana ny fambolena maharitra sy ny fanavaozana momba azy hifanaraka amin'ny zava-misy iainana aty amin'ny faritra, ao koa ny fambolem-kazo. Ny andro voalohany dia fitsidihana tany an-tsaha, nanehoana ny asa sy ny teknika ary ny zava-bitan'ny GSDM sy ireo mpraiombonantoka aty amin'ny faritra. Toerana 4 atao amin'ny commune Vohimasy no notsidihina dia ny manodidina ny commune i Mahasoarivo, i Bekaraoka ary i Andraina. Ny agroekôlôjia dia fitambarana teknika fambolena mahomby ho an'ny famokarana maharitra. Izany hoe misy karazana teknika maro zany voizina ao anatin'izany agroekôlôjia izany. Ary izy io dia tokony ho adapté amin'ny faritra izay hiasana. Ny mponina aty amin'ny tapany Tsimotsinana ny Nosy dia mivelona amin'ny voly fihinana toy ny vary, ny mangahazo na kaja, ny bokala na vomanga ary ny oviala. Eo koa ny voly fanondrana toy ny kafe sy ny dipoavatra izay efa nisy tany amin'ny fiandohan'ny taonjato faharoapolo. Ny jirofo sy ny lavanilina kosa dia tonga tato rindrina. Saingy ny olana dia mihalany tsiro ny tany, tsy mahavita ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandro intsony ny voly fihinana, nefa ny voly fanondrana dia maharitra ela be vao mamokatra hahasoam-bola, ary ny kafe izay nahazatra hatrizay dia efa mikrosofahana satria miasimba ny tany. Manaraka izany dia fototra kafe efantitra no mbola iveloman'ny mponina, fa tsy timba nisy nanolo na nanavaon'ny voly kafe ny taranaka taty aoriana. Ny nasongadina tamin'ny fitsidihana ifotony dia ny fanapariana ny basket compost izay mampivady ny voly fihinana sy ny voly fanondrana. Ohatra ny eto amin'ny sasekoly eto Andraina. Aseho eto ny fanaovana lavaka basket compost, asiana zezika ary ambolena ao anaty basket compost ny kaja na mangahazo. Rehefa miakatra ny kaja afaka herintaona dia ambolena amin'ilay lavaka basket compost izay efa masaky ny zezika ny voly fanondrana toy ny kafe na ny lavanila na ny dipoavatra. Hajaina ny elanelana ka izay lavaka basket compost voadingana dia mbola ambolena kaja, ny sisa ambolena voly fanondrana izay nosafidiana. Volena akondro eny antenatenany iny satria milalokaloka ny kafe sy ny lavanila ary ny dipoavatra, ka mandra-pamoa ny voly fanondrana izay miandry taona maromaro dia efa mba eo ny voly kaja sy ny akondro na voly fihinana hafa mahavonjy ny fiainana andavanandro. Vokatra be sady tsara ny kaja ambolena amin'ny basket compost, avo 2 na 3 heny amin'ny voly mahazatra ny kajaha atao basket compost. Mamerina sy manatsara ny tsirony tany ny basket compost, ka maroroka ny kafe ambolena anaty basket compost sady tsara ny vokatra. Rehefa maniry 2 taona eo ny kafe dia rakofana arasisy ny tany kafe.
Ny arachis dia karazana légumineuse fanao volo rakotra, mitana hamandona sady mahalonaka ny tany ary tsy miavaka fe intsony rehefa rakotra arachis ny tany. Raha misy lampy ny tanimboly dia volena mananasy atao mitandahatra manaraka ny tsipimira abo na courbe de niveau. Ny mananasy dia asoana voany hohanina sady mitovitovy fiasa amin'ny taretra miaro ny nofo tany. Ny jirofo koa dia ampifadiana amin'ny volo hafa, ohatra ny tany jirofo ny Ernest. Tany lava volo izy ity taloha, saingy lasa manta noho ny tenina izay nandrakotra azy ka nilaozany Ernest. Noho izany dia norakofana brakaria toy ny efa natao tamin'ny andro nitetika asa BVPI ny tanin'ny Ernest ka maty ho azy ny tenina. Mahalonaka sady miaro nofo tany ny brakaria ary mahatanty afo raha misy torotanety sady vilona be otrikaina ho an'ny omby. Misy koa fanandramana ny volo rakotra stylosanthèse sy ny mokona. Ampifandimbiasina amin'ny volon-kaja, tsako, tsaramaso na voanemba ny brakaria ahafahan'ny tany miala sasatra mandra-pahalehibe ny jirofo. Efa heverina koa ny fambolena ananambo atao mifanelanelana amin'ny jirofo. Tsara noho ny jirofo mahazatra, ireto jirofo aty atsimo atsinanana ireto satria ambolena amin'ny basket compost ka malaky be. Afaka 5 taona dia efa azo navokatra, nefa ny jirofo mahazatra 7 taona vao mamoa. Karazam-boly faharoa atao amin'ny basket compost ny bokala na vomanga aseho eto Mahasoarivo, toy ny fanao amin'ny kaja sy ny oviala, iarahana amin'ny opérateur papam aty amin'ny faritra atsimo atsinanana izay piray ombonantoka amin'ny GSDM. Ampivadiana amin'ny volo fanondrana koa ny volo bokala, ka rehefa masaka ny tany dia atsatoka amin'ny basket compost araka ny elanelana efa voafaritra ny volo maharitra toy ny kafe na lavanila na dipoavatra, ny volo bokala mitohy hatrany. Ity karazana bokala ity antsoin'ny olona sasany hoe vomanga karaoty dia vomanga malaky, nampidiriny GSDM aty atsimo atsinanana. 3 volana izy ity dia efa vokatra ary vaventy be, mamy sady be otrikaina vitamine A izay mampahazo aina sady mampatanjaka ny ankizy tia ampisakafo. Azo ambolena mandavataona ny bokala karaoty raha vao misy hamandona. Voavaha miandalana ny olana tsy fampitsakafo ka tena nankasitrahan'ny mponina aty atsimo atsinanana ny fampidirana ity bokala karaoty ity. Tena mety aminay fambolena anazy satria tena mety anay aminazy zao tena mahazo vola izy, tena mahazo vokatry sady voky tsy mahita mosary. Mandritry ny enim-bolana izy afaka mangady an'io foana. Misy zany le sécurité alimentaire dia misy ihany koa le rendement ambony be. Raha ny any amin'ny Agri-Sud zao raha ny refesina tamin'ny voalohany hoe eo amin'ny tokony eo amin'ny 9 taonina eo le teknika nentim-paharazana. Amin'izao fotoana izao tsika any 25 taonina l'hectare zany ny vomanga. Ohatr'izay ihany koa ny mangahazo izay foto-tsakafon'ny olona aty. Dia raha io zany resantsika le mangahazo ohatra 9 taonina tany hoany ny vinavina nomen'ny DRAEP aty sy ny hita hoe amin'ny traditionnel amintsika amin'ny teny zao zany izy efa 35 taonina 900. Mba hampitombo ny vokatra dia ampianarana ny mponina ny fanatsarana ny tsirony tany. Dia fitantanana fahalonan'ny tany zany le volo rakotra koa anisany mahalonaka ny tany satria le volo misintona azoty eny amin'ny rivotra no ambolena fa eo koa ny fanaovana ny zezika ranony na le hoe engrais liquide anisany tena nety koa zany io taty eo ihany koa ny fanaovana compost ary ny tena zava-dehibe dia ny fanatsarana ny valan'omby. Fomba tsy nahazatra ny mponina aty atsimo atsinanana izany hoe manamboatra zezika izany ka naseho tamin'ity andro voalohany ity ny fomba fanaovana karazana compost toy ny compost ranony. Ao koa ny fomba famafazana anana na voankazo ambony talantalana. Aseho azy ireo koa ny valan'omby no hatsaraina, natao hahasalamany biby ary hahazoana zezika tsara sady ampy. Asiana tafo ny valan'omby ary atao mafy, lalorana simenitra ny fanambaniny mba tsy hifangaro amin'ny tany ny tain'omby. Fanavaozana lehibe aty atsimo atsinanana ity fanaovana fahitromby hatsaraina ity. Simenitra rock-tapo no mentetika asa azy ireo dia nahavitany ity valan'omby tsara voatra ity. Rehefa mahita ohatra azo tsapahin-tanana toy izao ny mponina dia miova ny fomba fisainana sy ny fomba fiasa ka maro nefa nanamboatra fahitromby mitafo
ary tsy kivy zareo fa miezaka sady mikasa hampitombo ny omby eo ampelantanany na dia eo aza indraindray mihetraketraky ny dahalo. Mavitrika mandray fanavaozana ny mponina, somary manano sarotra nefa ny famatsirany masomboly sy ny fitaovana. Ka ireo mpiray ombin'antoka toy ny Interred izay misehatra amina komuna 320 ato amin'ny distrikany Farafangana nanomboka tamin'ny taona 314 dia mametraka toeram-pamatsiana masomboly sy fitaovam-pambolena ary fiompiana eto Vohimasy. Zesika vidinao any amin'ny 40 km any amin'ny Farafangana ville zany. De be kokoa zany le vidin'ny sarandalana alohany noho le vidin'ny zesika ao ataony. Zay zavatra zany no natonga anay tetika asa Interred zay nanao hoe maninona mo raha tena atao ena toerana mihitsy toeram-pivarotana am'izay zany le olona mba tsy mandoa frais. Le vola ao alohany ataony frais zany afaka vidiny zesika mba ho bebe ny zesika ampiasaina. Ny zava-dehibe faharoa nasongadina tamin'ny 2 andron'ny fambolena maharitra dia ny fambolekazo, hamerenana ny faritra sy ny tanety izay efa miasola mba ho maitso indray sady hanatsarana ny tsirony tany. Nosafidina manokana ny hazo akasia, napariaky ny GSDM taty nanomboka tamin'ny taona 2014 tamin'ny alalan'ny tetikasa manitatra voalohany, ka eto Bekaraoka no nampisehoana ny fomba fikarakarana azy. Navohitra tamin'ny fitsidiana ny famoronan'ny mponina amin'ny fanaovana tanjanakazo. Lafo ny plastika sady sarotra tadiavina aty an-tany lavitra tanan-dehibe, ka ny volo na bambo no ampiasain'ny mponina hamafasana ny voan'ny hazo. Maro ny tombotsoa azo amin'izany. Zava-misy sady betsaka ety an-toerana no ampiasaina, ary tsy mila didina toy ny plastika ny volo rehefa mamboly hazo fa tonga dia tsatoka dia levona miandalana any anaty tany izy. Raha somary miadam-pitombo ny akasia any Vakinankaratra, aty atsimo atsinanana kosa dia tena maroroka be ny akasia ary ny orana sy ny tafio-drivotra mba amin'ny afo izay heverina fa hampandrava zavatra dia vao mainka koa manapariaka ny voany haingana be ka maniry eny rehetra eny. Azo ngeza be izy ty mahasoa légumineuse aloha izy ty voalohany indrindra manatsara ny tany ary azo ampiasaina amin'ny compost ny raviny tena ilain'ny mpamokatra tantely mihitsy izy ty satria mitangorona be ary ny zava-dehibe amin'izy ty dia miparitaka ho azy izy rehefa misy cyclone indrindra mifaritra mando ohatra zao. Ka aty amin'itony ty faritra ty zany tena problème ty le na dia faritra mando izy ny doro tanety sy ny tavy indrindra efa mila ho tapitra daholo mihitsy ny azo aty. Noho ny akasia karazana légumineuse sady mahalonaka ny tany dia vetivety foana dia mameno ny tanety sy ny vohitra ny akasia. Mihamasaka ny tany ka mipoitra ho azy sady maniry ary mahazo aina indray ireo karazan-kazo tranainy na hazo zanatany izay efa tsy pozipozy na efa saika lany tamingana mihitsy aza vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny asan'ny olombelona, anisan'izany ny ravinala. Noho izany dia fomba iray hamerenana haingana ny ala tranainy tovonany ala vaovao ny fambolena akasia. Misy inda miandalana noho izany ilay ahia hoe mety ho lasa tany hay na dia izay raha ny faritra. Ohatra ireto tanety aty Farahony manamorona ny lalam-pirenena 12. Toy izao izy ty tany amin'ny taona 7 nambolena akasia voalohany. Lasa ala mikitroka izy sy ny manodidina azy ankehitriny. Dia araky ny hitanareo na efa tena lasa forêt dense mihitsy ny izy ty. Ny antony maha forêt dense azy le espèce hafa zay natao teto disparaître rehefa ity le akasia manzeo amin'ity no manina ary miparitaka ho azy. Rehefa misy cyclone dia io voany io ty voany ty aparitaky ny cyclone, hitanareo le voany fa formé tsara ohatran'izao dia miparitaka ho azy izy ty ary zay mampiverina ny ala. Izay ny fitsidiana. Ny andro faharoa dia nanaovana atrikasa tato amin'ny paroasy katolika eto Farafangana. Tafavory tato daholo ireo mpiantsehatra amin'ny fambolena maharitra sy ireo mpiray ombin'antoka, ny mponina sy ny teknisianina, namelabelatra sy niady hevitra, namosaka ny olana sy ny paikady hanapariana ny fambolena maharitra ary hitondra vahaolana ho an'ny tapany Atsimo Atsinanana Nosy.
Nalefa nandritra ny atrikasa ny horonan-tsary 3D momba ny fampiarana ny agroekôlôjia any an-tsekoly. Ka liana dia liana amin'ny zava-tsoa entiny agroekôlôjia ny mpandray anjara sy ny tompona andraikitra ary ny mponina aty an-toerana. Novisafisaina nandritra ity atrikasa ity ireo harena voajanahary ary ny fomba hikolona sy hitrandrahana azy hoenty mampandroso ny tapany tsy moatsinana ny nosy. Azo atao tsara ny mampiroporopo ny dipoavatra, ny kanelina, ny lavanila, ny jirofo, ny kafe, ny letisia, ny tantely, ny hazo na zava-maniry fakana ditimanitra sy lohamenaka mba ho tonga loharanom-bola ho an'mponina eo anilan'ny voly fihinana izay miantoka ny fiainana andavanandro. Izany rehetra izany nefa dia miankina amin'ny fikajena ny ala sy ny tontolo iainana ary ny zava-mananaina aty an-toerana. Ny vokatra taty amin'ny faritra Tsimotsinanana izay atao efa tao anatin'ny efa-taona satria niara-ny atomboka tamin'ny tetikasa tamin'ny taona 2024 dia raha nisy izany tamin'ny voalohany mety atsointsika hoe vitsivitsy fa nahita ny vokatra ary betsaka ireo izay resy lahatra ary vonona ny sitraka sy anatanteraka an'izay pratika agroekôlôjika izay mba ho fanatsarana ny vokatra ary koa indrindrindrindra hanatsarana an'ilay tanjona tetikasa hoe ho fampirobona ny fidiram-bolan'ireo tatsaha izay tena tanjona lehibe entiny miatrika ny fiainany moa izany ilay izy dia amin'izao fotoana izao aty amin'ny efa mamaraparana ny tetikasa izao ho ana Tsimotsinanana manokana dia efa ho aty amin'ny 20 hatramin'ny 900 isan-jato aty ireo tatsaha izay efa nahita vokatra tao anatin'izy io ary efa azo atao efa kely sisa dia ho tratra ny tanjona ka ny rarina moa dia tena ho tratra 100 isan-jato mba ho fampandrosoana izay tontolo ambanivohitra izay. Fanamafisana ny ezaka efa natao tato anatin'ny taona maromaro ny roa andro ny agroekôlôjia teto Farafangana. Efa hita soratra ny fiovana na eo amin'ny fomba fiasan'ny mponina izany na eo amin'ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny. Ka raha tsy nandalo tamin'ity faritra ity ianao tato anatin'ny fotoana lavalava dia ho gaga fa rakotra akasia sy karazan-kazo zanatany niverina amin'ny laoniny ilay tanetongazana amin'ny toerana sasany izay hitanao tany amin'ny 10 taona lasa.